20. Marc Ravalomanana! Izy no tena mahavita! 25 vidiana ho an'ny taranaka. 25 amby avao! Le andao tsy haneny, ndao tsika hiaraky neny. Nagnamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana. Fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio. Fialamboly, fizahantany. He, Ravalomanana raiky fo mahavita an'izany. Ka noho ny safidy, mahaiza mitadidy, fisika faleony nanakobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraky hifily, zaho tsy miala amin'i Dada, iha tsy miala amin'i Dada. Iza sy ianao andeha hifidy, 19 décembre, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Olo tafihavanana, fidio Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Olo tia fihavanana, fidio Ravalomanana. Yeah. 25 Ravalomanana ro filio. Yeah. 25 Ravalomanana no fidio. Iza gn'antsika nitoagna? Marc Ravalomanana. Firy numéro-tsika? Numéro 25. Haka inona les solutions? Manifesto. Jereo kely ny tableau. 25 numéro. Namboatry ny lala, fandriampahalema, sakafo sy ny fampianara, voly sy fiopia. Fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio. Fialamboly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no mahavita an'izany. Aleva honoro, mahaiza misafidy. Atsika mpahempaka jalijaly vandivandy mangidy. Andao hiaraka hifidy, izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Asika jiaby no Tonga indray aho. Tonga matetika eto mihitsy aho. Ary faly aho, tena faly. Tena faly. Anniversaire Dada androany. Fantatrareo ve? Atsika jiaby hiara-hira e. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Dada, joyeux anniversaire. Merci. Tena faly aho. Miaraka aminareo koa manao anniversaire. Zao a, zay no mahagaga an'i Dada. Tsy voatery hoe any an-trano foana fa miaraka vahoaka malagasy rehetra. Dia zao, tonga teo sady manao propagande ihany mba fampielezan-kevitra. Fantatrareo tsara fa amin'ny faha 19 volana desambra ho avy zao ny fihodinana faharoa amin'ilay fifidianana izay filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Kihon-dalana lehibe eo amin'ny fiainam-pirenentsika io ary tena zava-dehibe ho an'ny Malagasy satria eo ny hifidy izay filohan'ny Repoblika, eo ny hifidy izay hitarika azy mandritra ny dimy taona indray. Dia izao, samia nareo mihaino tsara, tena ilaina mieritreritra tsara, ilaina mijery tsara, ilaina mandinika tsara satria eo ny hifanandrina, eo ny hifanandrina hoe aminareo ny fitondrana ara-dalàna teo aloha, iny io voafidim-bahoaka amin'ny fomba demokratika sy ny mpanongam-panjakana. Dia azonareo tsara sary an-tsaina tsara fa tena tsisy sangisangy eo, tsisy andrakandana eo fa tena aleo hitam-bahoaka malagasy eo tsara, aleo ho tsaraina eo. Dia mampahafantatra an'izany ny vahoaka malagasy aho ary mbola misy ihany koa nge fa misy mpitondra fanjakana minisitry ny intérieur izay tena manely tsaho sady mandeha. Maniraka an'ireo mpiara-miasa aminy, tena nahita ary nahafantatra. Ka raha ohatra ianao milaza hoe tsy marina izany an, nahita aho tany Sambava, mbola nahita indray aho tany Fianarantsoa. Ireo mpiara-dia aminy ireo an, ireo directeur de cabinet ireo an, mpanolotsaina an'ireo, dia tena manao an'ilay kolikoly avo lenta filazan'ny ankizy azy tany, tsy rariny. O rangahy ty a! Mandalana ianao ny eo e! Diniho tsara! Ary efa nampatandrina ny Praiminisitra izay anio maraina. Nampiantso azy hoe mba ilazao kely an, misy mpanolotsaina spesialy na conseil spesialy ny miasa amintsika. Fa tena tsy mety ary tena tsy mety hoe manao izay hampandina mampandany ny laharana 13 hono. Dia tsy maintsy atao izay azo atao rehetra. Tenena daholo na préfet na sous préfet na ireo délégué dia raha alelina tsara hoe raha i Marc Ravalomanana candidat faha 25 no lany eo dia foana ny délégué, diso tanteraka izany, tsy manam-panahy eo aho. Matoa miteny an'izany aminareo sady nahita no naheno ka dia tandremo tsara Andriamatoa Minisitry ny Intérieur miteny aminao aho afaka mifanaraka isika raha ilaina izany. Fa aleo aloha mipetraka tsara ny tsy momba ny atsy momba ny eroa mba tena hamarina tsara ny fifidianam-bahoaka mba ho fanajana ny demokrasia eto Madagasikara. Hita mihitsy ary ireo olona ireo ary sao dia heverinareo fa hoe tsisy ho namantsika amin'ireo le préfet ireo na amin'ireo le chef district ireo. Niantso ahy ary nahazo vola 25 millions izay nomena azy dia norasiny. Matoa aho miteny an'izany, nahita tsy milaza zavatra tsy marina avoaka malagasy mihitsy aho. Ka dia mba diniho izay. Satria petraka eo aho no mandalo fa ny fiaina avoaka manontolo dia inkinan'ity fifidianana ity. Miteny an'izany aho eto Farafangana satria vao avy any Fianarantsoa aho. Dia nilaza daholo an, nahita maso. Nitsofoka any anatin'ireny le zao meeting ataontsika izao, tany Angonaka, ny ekipan-dry zareo. Dia natosiny daholo le olona maro be tonga, zaza kely ireny voapotsitra tao. Tsy hoe afa tsy naninona. Dia samborin'ireo le garde corps niaraka tamiko an sy le sécurité, azo soamatsara ry izy, telo izy. Tia hiteny aho hoe teneno mpanara-dia anareo satria tsy korontana ny dedarintsika fa filaminana. Aleo hifidy malalaka ny vahoaka malagasy. Aleo izy hanao ny heviny. Ary nareo mpitondra fanjakana eo an, zavatra vetivety foana mipetrahanareo eo. Ho alainay ho toerana io rehefa avy eo fa aza matahotra fa tavela. Tena tsy te hiteny an'izany aho fa nahita aho ary nahafantatra. Misy préfet efa tsy eo amin'ny toerany intsony tao Fianarantsoa renivohitra dia tena manery zao mihitsy izy. Dia atao izay ampandaniana an'ity araka ny baiko. Fantatra fa ny préfet de police na ny chef district manompo fanjakana ireo. Solontenam-panjakana, dia ianareo koa ry Préfet, nareo koa ry Chef District, aza manaiky izay tsy ara-dalàna ianareo. Aza mankatoa an'izay lalàna tokony tsy ampiharina. Fa misaotra anareo aho, tsy iray tsy roa ny niantso ahy an. Fa matoa izy mi-alerter, matoa izy mampilaza, tena misy izany ilay izy. Dia matoa izaho no miteny, candidat mifaninana amin'ny 13, Tsy matahotra zany tsaingo. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25.